Io Jehovah Ray ozy. Jereo tsara. Ijereo tsara. A a a a a. Tsara tarehy kay ry havako mahalala zao Jehovah zao. Tsara endrika Jesosy. Mbola mihoatra lavitra Jehovah Ray. Mahafinaritra ny tavany. Mampitehina ny tavan'i Jehovah Ray. Mampitahy lelaka. Mampit ohatra tena marina. Tsara zany. Dadako, mba ho tsaraiko koa aho. Io voalaza hoe tsisy tsara fa tsy ny Ray. Mino va ianao fa misy Andriamanitra fa tsy mino? Mino marina fa misy tokoa Jehovah Andriamanitra. Tena misy marina raha ty. Dia nitsiky tamiko ny Ray. Dia hoy Jesosy tamiko hoe, Sambatra ianao fa nitsiky taminao ny Ray. Intsony antsika news. Teo zany vao nahita zavatra fahagagana tamin'ny endriky ny Jesosy aho. Tamin'ny tsiken'ny Rainy io, teo Jesosy vao tena hoe nitalanjona tamiko hoe tsy mbola nahita olona ankasitrahan'Andriamanitra ohatranao ty ndraiky ianao. Fa tena mety aloha. Fa ela zay, ela zay ozy. Zao vao nahita olona tena ankasitrahiny ndraiky. Tsy mba mitsiky amin'olona ozy io. Jerevo ny baiboly zay. Tsy misy ahita tavan'ny raika ho velona. Nefa. Nahita no nitsikia. Mahagaga ianao ozy. Izay le maha zanak'Andriamanitra anao ozy. Izay le hoe tsisy mahalala tsara ny Ray afa-tsy ny Zanaka. Ary tsisy mahalala tsara ny Zanaka afa-tsy ny Ray sy izay tian'ny Zanaka anehoana azy. Tsisy mahalala tsara ny Zanaka afa-tsy ny Rainy, ary tsisy mahalala tsara ny Rainy afa-tsy ny Zanany sy izay tian'ny Zanany hanehoana azy. Ao amin'ny Baiboly anie izany. Vakio tsara any amin'ny Matio 11, 27. Tsisy mahalala tsara ny Zanakiny afa-tsy ny Rainy, ary tsisy mahalala tsara ny Rainy hafa-tsy ny zanany sy izay tian'ny zanany anehoana azy. Eto Madagasikara ny olona ka anehoana azy tompoko ô! Ianareo izany. Amen! Efa manazava an'ity zavatra ty antsipiriany aho ein, ary détail rehetra A jusqu'à Z mbola tsy azon'ny namako ihany inona ny dikan'izany. Rahoviana Jesosy vao fampitry namako malagasy ny fanazavana zany tompoko ô? Tsy misy hahalala tsara ny zanaka tompoko ô afa tsy ny rainy ary tsy hisy hahalala tsara ny rainy afa tsy ny zanany sy izay olona tian'ny zanany anehoana azy. Izay no nahafantarako hoe menamena ny lokon'i Jehovah mamirapiratra. Sady mampite-hihinana ohatran'ny bonbon, mampangetaheta, tsara endrika be, mitafy masoandro mihoatra ny masoandro. Jesosy mitafy masoandro, fa Jehovah mbola mitafy masoandro mihoatra ny masoandro, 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 masoandro. Na hoe averina manapitrisa na manety ny masoandro. Tsy mitovy ny famirapiratan'i Jehovah Ray. Zany no nahitako azy tao amin'ny anatiny bocal be vita vitrine be ohatran'ny buffet ohatran'ny co ano commode ngeza be. Dia tsapako le vitre ataoko raha mba akaiky eo izy io. Lavitra ozy io, ohatran'ny debauche totale ny distance nareo io an! Nefa toa akaiky hoa! Kay ny zavatra lavitra toa akaiky, jereo fa am baiboly koa zany teniko zany. De le vitre ohatran'ny ranomasina, ranomasina le fitaratra nefa. dia vato cristal. Ohatran'ny vato cristal ilay izy. Nefa ohatran'ny rano manganohano. Jereo fa ny Baiboly koa aza miteny izany. Any amin'ny Apokalypsy sisa miteny izany. Ohatran'ny rano, ohatran'ny nefa fitaratra izy, nefa ranomasina. Nefa tahaka ny vato. Izany no nahitako azy. Tsy raha amboamboariko izao zavatra izao, izaho milaza aminareo. Malaza re izaho. Tsy mahay izany anie izaho. Tsy namboamboariko izany fa zavatra la vérité izao, zavatra niainako izao teneniko izao. Raha vao nita ny masoko izao teneniko androany izao. Dia inona amin'izay? Hoy Hitanao izy io. Ndao tsika handeha ho any amin'ny afobe. Fa ho atoroko anao koa ny lafiny ratsy, aiza ny tantara amin'ny zanak'olona. Fa nahita ny raiko anao, sambatra ianao. Dia ndao tsika, ndao ary. Dia mitodiha mankaty ianao izy. Dia nitodika aty aho dia. Niala tao anatin'ny vitre be hoy Jehovah. Faty milay hafatra izy. Le antony niantsoana anao omena anao amizay. Fa ny mission za namboatra azy. Fa le hafatra omena. Eny aloha. Todika aty aho. Tenao koa. Otatatatatata! Ah, zay, misokatra angaha reny ao. Jereko malaky, hi-profite zany, hijery. Za zany mangetaheta mba te azy hiala tao anatin'ny vitre be. Fa raha vao anao no ataon'i Jesosy mifanarintavana amin'io ohatra toy izaho zao tonga dia rava le nofinao ary. Le ambany ary zany. Ka raha vao le raha vao ny rava ny nofinao zany tsy azo averina any intsony ny fanahinao. Fa. Tsy azo ametrahana fanahy. Tsy mahazo miasa hamonjy olombelona ny matototo. Fa eny nofinao mbola ao an, da averina any ianao hitory an olombelona tahaka ianao, vasa mba hino anao zareo. Fa mino aho fa tsy maintsy misy hino anao ito. Fa anao tsy maintsy avela atao fitaovana io. Eny aloha, tsy. Iny Joba. Tsy nety ny foko, alao mba hanety avao aho. Dia nitobahiny ato. Iny koa manko ny titranao? Sa maloto ny vitre anao? Fa fako ny vitre? Hein? Ah da madio be. Fa hitako akory koa. Hatra ny volovolon-tany, hatra maso hitako daholo. Tsy dadabe, tsy antitra be. Tanora, fa i Jesoa dia tanora hatramin'izao. Tsy niova omaly sy anio ary mandrakizay. Mbola tanora Jesosy tompoko ô. Ary tena mahafinaritra e. Fa Jehovah Ray tsy antitra, tsy dadabe, tsy tanora, olona efa lehibe, olona efa maty nefa firy tao zany? Tsy mety miova. Dia todika aty zany. Hanety azy amin'izao dia tobahin'i Jesosy dia asa todika any ty mafy atoka ratsy ty. Dia nitodika aty aho. Dia nivoaka Jehovah dia nitsanga ao afarako ao izy. Dia nampitony hafatra izy. Hey, tsaratsara. Ekeo fotsiny. Hoy Jesosy, ekeo fotsiny. Asa mitory. Loha angamba tsy tiako marina fa tahita loatra. Ah, asa mitory. Ndao aloha. Ekeo fotsiny. Eny tompoko a. Tsara tsara ozy. Eny tompoko. Izao ozy a. Gn'antony nangalako anao a, nampanaovany mission Tegna tao amin'ny seza fiandriana napetraka an-tanan-kavanan'i Jesosy aho, noentina nosorana, namoram-pahefana, procuration, nanday ny tombo-kase, nijery tary, nomena ny teny manam-pahefana, nankaty amiko, nahita ahy tao amin'ny lapako, tao amin'ny place-ko. Alefa anao ho any Anafibe hijery ny mission any koa hidina ambony tany hatao fitaovana ho famonjena ho an'ny vahoaka Malagasy. Dia izao a, ty ny hafatra, ampihavano ny vahoaka rehetra, ampihavano ny filoham-pirenena nareo, ampihavano ny filoham-pirenena nareo. Fa iza na iza ozy ka milaza hahavita an'io hanao ny fampihavanam-pirenena io, tsy vitanareo olombelona intsony ozy. Fa ianao no mahavita an'io ozy. Fa any aminao ny teniko apetrako am-bavanao. Fa raha ianao no manao an'io dia mbola ho vita ny fampihavanam-pirenena ozy. Hilamina io raha anao manao an'io. Hanao hampihavano ny filoham-pirenenareo dimy mirahalahy. Dia hampihavano ny vahoaka malagasy rehetra. Hampihavano ny fiangonana zokiny sy fiangonana zandriny. Hampihavano, ampodio koa ny olona hampihavano an'Andriamanitra. Izay ilay ampody ny fon'ny ray ho amin'ny zanany, ampody ny fon'ny zanaka. Anao aby omena ny fahefana zany. Eny tompoko a. Dia zao ozy. Iny anarana tsaratsara omeko anao io izy a, anarako iny dia anaran'ny zanako. Araka ny nandovana ny anarana hoe tsara. Jereo ozy any amin'ny bokin'ny Hebreo toko voalohany andininy voalohany hatramin'ny fahadimy. Hebreo un un jusqu'à cinq. Efa nisy Efa napetrako ao. Eny tompoko a! Voaray izay. Dia zao a, teneno ny olona fa ho avy ny farandro. Fa amin'ny 2017 ozy a, hisy fahasahiranana lehibe ho amin'ireo zanak'olombelona. Raha mbola tsy hibebaka nareo. Condition. Fa manomboka 2014, 15. Seize, dix-sept, tsy ahita mangirana nareo vahoaka malagasy raha tsy hibebaka ary raha tsy hino ny teninao aho dia ny kionareo malagasy no tsapainareo fa ianao no zanako malalako izay sitrako izay voatendriko hanavotra ny izao tontolo izao. Goavana zany teny zany tsy raha vandivandiko an'izany e! Fa ny olona zany tsy mino an'io zavatra io fa atao anaty vazivazy io teny ko dia ndao ozy Vonjeo. Eny tompoko a, voaraiko zay. De zao ozy a, heno teny ty ozy a, eny. Heno amizay ary ty e, ity amizay le raha a. Tamin'ny afobe, fijeria tamin'ny afobe tao, de may ny olona tao, oay oay, oay oay, oay oay, mijaly, maty velona, maty velona. Maty velona, maty velona. May, da maty, lada manjary lavenona, avy eo koa de. Velona indray mandeha koa. Avy eo dia may koa dorana mandalo velona, avy eo dia velona indray mandeha koa. Loza izany. Noho izany izany. Zakantsika ve izany? Vita ny mission tany an, miverina mody zahay an, andeha hidina ambany aty. Raha hidina amizay zahay dia mitsanga eto ohatr'izao. Dia Jesosy mitsanga eto. Je, Jehovah baka Farao nampitondra resaka izy. Dia izao ny teniny, He, tsaratsara, ino ozy ny zanako lahy tokana, minoa an'iny nareo, fa ze mino an'iny dia ho vonjena, Jesosy no lalana sy fahamarinana. Dia. Vao niaraka niteny ireo hoe, Iny ny zanako, tonga dia nitratrany Jesosy. Taf! Niditra ny lamosiko tao dia ay! Maty aho. Izy teto, niala teo dia tsy hitako ny ambany dia niditra ato. Nandofotra. Raha vao niditra anay koa Jesosy dia lasa nahatsapa tena olona. Lava be sady nanjary lava be sady nanjary ngeza be tsapa ny tsapa de ohatry hoe efa lasa dadabe aho ry Ravatomanga ohatra ny efa 90 tao 800 tao tena fa marina be sady ary nanjary tonga tonga saina Nasaina nandalo nanam-pahaizana hoatran'ny olona nianatra tany an-dafy anatin'ny 150 taona ihany. Ha! Mahagaga ao izany hoa! Toa lasa olobe! Mahagaga sa? Toa mahagaga sa? Dia teo ary. Ndao tsy mahomby fa izay no Aleoko anao dia ndao nareo iny ianao. Lasa Jehovah niverina any an-dapan'ny voninahiny, dia izaho nidina teo ambony tany naterin'i Jesosy taty, Izy nitondra ahy teto. Tiako Izy nilatsaka teo ambony tany Jesosy nidina ato anaiko. Mitsofoka ato anatiko Jesosy fa tsy izaho no izy. Tsy ity nofo be ity tompoko no izy e. Fa izao teny izao no izy. Izao mi teny izao no izy. Izao teniko izao no izy. Mi. Mazava? Izao mi. Teny izao no izy. Izao te. Teniko izao no izy. Fa tsy ity izaho miteny ity. Izay anie tsy ahazoan'ny olona any fanazavana. Azavaina tsara hoe ty Jesosy tonga nofo ty. Amin'ny tany izy hanavotra antsika. Efa tonga eto ny fanjakan'Andriamanitra tompoko ô. Fa tsy izaho mihetsiketsika ity no izy, fa izao miteny izao no izy. Mazava zay eh? Aleloia! Zaho milaza. Tonga amin'ity fiangonana ity Jesosy. Namangy anareo ato Jesosy nandroany. Fa fahasoavan'Andriamanitra ho avy amin'ny fiangonana ity ato ato. Faminania lehibe omeko anareo izay. Hisy fanampiana lehibe izy omen'i Jesosy avy any an-danitra ho avy aminareo ato. Hisy fiovana lehibe aho fiangonana ty ato ato. Ho feno tena tsy ho mivoaka ty fiangonana ty ato ato. Jesosy mivantana midina tato. Tsy vola nilatsaka avy amin'ny tafontrano. Tsy maintsy olombelona no atao fitaovana hanome fanampiana ngezabe an'ity fiangonana ity. Ho gaga anao, ho hitanareo avy ity fiangonana ity amin'ny anaran'i Jesosy. Fankatiava anareo, aza mifampialona, aza mifampitsaravelatsihy intsony manomboka androany. Fa Jesosy no efa namaly. Za sitraky ny foko nandeha aty. Izaho anie tsy mana fo fa Andriamanitra no tompon'ny foko. Andriamanitra no nanery ahy manaty fa tsy izaho no ta hanaty. Ka dia tonga eto Jesosy a, izao no izy a, vita aby ny lafy tsara sy ny lafy ratsiny a, tonga aty ambony tany dia nidina tao Afaka tamin'ny vatako ny fanahiko dia nitsanga tamin'ny maty aho dia velona ty aho velona ty mandeha mitory filazantsara manerana ny tany dia navokavoka ny olona tamin'ny 2010 nitsanganako tamin'ny maty 15 volana desambra 2010 nifatesako tamin'ny farany faran'ny volana juillet 2010 nifatesako tamin'ny voalohany. Faran'ny volana juillet aho no maty tamin'ny voalohany. 15 volana desambra 2010 maty tamin'ny faharoa. Satria lafa nitsanga tamin'ny maty aho tamin'ny voalohany nandeha nitory teny nabokany olona, nenjikenjehiny olona. Aa tsy hisy iny e, devoly. Wawa, io fahagagana vitan'io a! Io le lohan'ny demonia io, le lohan'ny demonia no hamaly le demonia. Natao anakahy aby zany. Devoly io, asan'ny devoly io, amoahan'ny devoly io, fahagagana devoly io, wawawawa, wa! Kivy aho de niverina aho de nangalatra omby indray. Nangalatra omby indray aho. Nijangajanga indray aho, nanao sandal indray aho, nanao fomba tsy mety indray aho. Mikivy. Nefa olo vita hosotra. Olo vita iraka. Dia hoy Jesosy hoe, Eh! Tamin'ny volana desambra amin'ny 12 atoandro, Ny fampiasako faharoa afaka enim-bola taoriana. Juillet a, Août a, Septambra, Oktobra, Novambra, Desambra. Enim-bola taoriana avy indray Jesosy. Tsaratsara. Hadinonao fa ny hoditra nomeko anao. Seza fiainanako nomeko anao. Hadinonao fa ny tavanay nahita anao. Hadinonao fa ny signatira izay nataonao. Tsy hadinoko. Le signatira aloha zany mbola tsy natao fa mbo andeha ny tantara. Hadinonao fa ny zava-tsoa nomeko anao. Tsy hadinoko aho fa avokavoka ireo aho na. Dia izay nahakivy anakahy dia ah! Na iza mamaboka na iza mamaboka tohizo ny asa soa fa nomena anao efa voninahitra lehibe ho anao vonintaho ny vahoakanao ah! Tsy anao ah! Tsy tokony efa niverin-dalana aty tsy anao intsony ah! Tonga dia novonoin'ny raiko dia maty indray mandeha tamin'ny 2010. Tonga dia any, naimpi maso be any. Tady jereko, a a a a a a, fa aty koa? Hay? Fa avy aty koa? Hay? Mahagaga ty Jesosy ty. Ino amizay? Tonga izy. Eh, tonga anao, tonga aho, avia aty. Hisy moa Jesosy a, raha manatriky, tsy raha ohatran'izao ny azy, fa zao. Zao no an'i Jesosy, raha manatrika anao, zao. Izao tontanany zao. Io, io no azy io, fa tsy zao. Atsika tena manatsoa. Maso zao. Avia ozy. Avia. Avia. Tonga aty. Zao a. Eto anao mipetraka. Misy latabatra boribory. Latabatra boribory. Boribory. Io latabatra boribory aty mba mahagaga mba Ary avy ny misy any koa ny marina le tena any tahaka ny latabatra boribory io. Ty ray, ty ray, ty ray. Zalahy dimy lahy nanatrika nankany ty. Fahenina ny za, fahafito ny Jesosy. Anatrehan'ireo olo-mpitsara ireo, anatrehan. Zao izy, aiza ny tianao? Safidy farany ity. Ho any amin'ny afobe, any amin'ny helo, amin'ny fijaliana mandrakizay, any amin'ny fikotriha-nify, maty velo, maty velo amin'ny rano mafana, rano mandevy ao, sa ho any amin'ny paradisa? Aiza ny tianao? Safidy! Omeko anao. Malakilaky. Fa mbola hamelako ny helokao. Tenin'Andriamanitra dia mbola miasa hoe, Ny mpanompoko efa nofidiko, tsy mba hariako. Eny na dia mipito sy lafo aza dia ho reniko ihany. Aminao no hamindrako fo. Fa raha ny tena marina, tsy nifidy anao intsony aho fa efa maloto anao. Nefa hosasako anao. Fa ianao no voafidin'ny Ray, tsisy hevitra intsony izy. Tsy mety ianao ihany no nalaina. Aha hoa, omeo olon-kafa koa. Iaho tsy anao tsony. Halako toe-tsain'olombelo, sinako malagasy. Tsy mety raha mbola ampodinao koa hitory tena Madagascar, azafady, tsy anao aho. Fa raha alefanao any ivelany aho, any France na any Paris na any Etazonia na any any. Mandeha aho fa raha mbola Madagascar ka hitory teny amin'ny Malagasy azafady Jesosy tsy mitory teny amin'io aho fa tsy mahay teny mihitsy olo a! Da nitsaoko ny tompony aho fona Jesoa milefa-panantena aza averina intsony aho raha mbola Malagasy Naoz Malagasy ny tiako vonjena ozy. Malagasy ianao izy. Samaria ianao izay vao Jodia. Jerosalema anao aloha izay vao Samaria izay vao Jodia. Ndao ianao. Tsy mipody any intsony ato. Aiza ny tena malakilaky tapaha ny hevitrao. Tonga ataoko hoe fanjakana lanitra no tiako. Raha Tianao izy dia mandehana averina anao ataovy ny asa. Tsy verina intsony aho. Fa raha afobe ny tianao dia amin'ny afobe. Tsy verina intsony na ho any na aty aho. Zay no kondoko ty zay. Raha fa le nandanako tsy tsabo intsony. Eh miaramila, sambory ty ozy mahaditra be le zalahy ty mafy ato. Sambory. Ah, atao aiza? Amin'ny afobe. Mahadika, tsy nampitony miaramila ry. Oh, raiky ny tazona ato, raiky ny tazona ato. Fa ny ravoravo karavasy vy. Misy karavasy vy izay ao e. An-danitra ao izay, nalehantsika izay. Karavasy misy nifiny, misy rangiranginy, misy vainjiny. Akapy makanga, milentika amin'ny nofo. Raha sintomina izy, manangitra. Karavasy vy. Mierinerina i karavasy vy. Tika wa rasa fany hoe magnino i mera toy ireo daholo mitady zao raha. Ao! Ao ary. Hey miaramila, avereno izy. Ampodio izy fa hanao. Dia naverindreo aty. Pereko eo ny tambatro boribory dia diso mafy ozy. Nalay aho hanao sendray. Dia nisokafy ny boky volamena be vata be. Boky, boky volamena. Ngamba ataoko ty tiky fiangonana ty averina aman-jato na tsy aman'hetsy maro vao mitovy ny boky zany. Ngeza lahy izany. Ny takelaka zaka ny olona 200 lahy amintsika aty. Takelaka raiky ohatran'ity. Ty zao a. Ity takelaka raiky ty, ty, iny. Raha iny ngamba no batantsika aty na dia 200 lahy tsy mazaka io. Amin'izany takelaka izany. Dia sokafy dia sokafy. Io. Stylo, ao, soniavo ty. Da io ataony, raiso stylo io dia soniavo ty. Raha hanaiky marina ianao fa hanavotra ny vahoaka. Ny raisiko stylo ny batavo dia tsy mizaka. Navesatra be ny stylo. Ah! Stylo ino koa teo aty? Mavesatra be ty. Tsy zako ty tompo a! Tsy zako! Tsy avinao? Tsy aviko ty aho. Nampiaina aho dia izy nibata ny tato dia za nibata ny lohany. Miara-miasa zahay zany. Izay zany ty asa ty, miara-miasa. Miara, fiaraha-miasa amin'i Jesosy ty asako ty. Izay ny code miara, miaraka mibata io. Dia natsapako. Soniavo izy dia soniaviko dia soniaviko dia ao vita ny signature dia nakapoka aloha ilay boky dia nataony hoe vita ny famonjena hozy atsangano ny faneva fa azonareo malagasy ny famonjena hozy vita ny fanekena. Vita ny fanekena nasiana tombokase dia nidina amin'izay aho dia niditra ao anatiko indraiky Jesosy dia Izy tonga aty dia zay aho vao nitory ny filazantsara dia tsy niverina alina tsony aho mandrakizay mandrakizay mandrak'ity Iza manaboka ahy, na iza hanenjika ahy, na noana na tsisy hanina hohanina, na tsisy mpanampy aho, na tsisy sponsor aho, na tsisy vola na tsisy n'inon'inona, nareo namako dia efa ampy anakahy zay. Izaho dia tsy miverina any intsony aho mandrakizay mandrakizay. Zay zany ry havako malala ny tantarako kiky zao mitoriteny lasa mitoriteny aho zaho ngamba raha hitoriteny aminao na amparivanandro tsy mahatsiaro noana mihitsy ianao tsy mahatsiaro noana ianao zaho milaza aminao raha zaho mitoriteny aminao toriteny foana manaparivanandro Tsisy lahatra ny Apokalypsy. Raha hitory aminao aho amin'ny lafin-tenin'ny Genesisy, hatramin'ny Malakia, hatramin'ny Levitikosy, hatramin'ny Rosa sy ny Hebreo, hatramin'ny Zakaria, hatramin'ny Zefania, gaga anao raha izaho mitory aminao. Hitory aminao. Hatramin'ny Matio, Marka, Lioka, Jaona hatramin'ny Apokalypsy, ho gaga ny filazan'ny teny io. Satria haiko loatra io hampanetren tena ny tenenako an'izany. Tompon'io aho, tompon'ny Baiboly aho. Fa tsy ity rofibe ity ny tompony, fa izao miteny izao no tompony. Jesosy no tompon'io. Fa tsy toriako ny lava rehetra tsy loatra tena tiako henonao intsony fa ny fito vavolombelo mba ahafantaranao hoe avy amin'Andriamanitra marina ity lehilahy ity ary mba ahafantaranao hatahotra ny afobe fa loza tsy mety ho azonao ny afobe na tiana tsy tiana. Fa ny fanjakan'ny lanitra safidy ho azonao. Tsy azonao fanjakan'ny lanitra. Mazava zay a? Tsy azo maimaimpoana tompoko ny fanjakan'ny lanitra e! Fa ny afobe tsy mety azonao maimaimpoana na tiana na tsy tiana. Zay ny hery zay. Zay tantarako ity dia voninahitra. Gaga anareo, vita tompoko ny tantara teto aminareo dia zay manana archive an'izay a, na amin'ny telephone na amin'ny camera, tazomy tsara, ataovy CD, aparitaho ho an'ny olona izay manan-tsaina mieritreritra fa efa eto Madagascar ny famonjena fa tsika azy amin'ny anaran'i Jesosy ka mino aho fa nareo izay tonga ato androany nahafariny daholo nareo androany ary nareo efa nahafantatra aby nareo. Aleloia! Nareo reo efa anisany izay mahafantatra hatramin'ny ela nareo fa Fanta mampalahelo. Miala tsiny moa ty costard ty ka tsy misy cravate nandroany fa tsisy cravate aho fa miala tsiny kely fa sady koa anie raha vao tsy micravate ny tontana kelikely dia tsy mety io. Sa manao pasteur? Tsy zay? Hay tsisy cravate dia miala tsiny fa tsy cravate no jerena fa ny. toriteny izay toriko aminao. Mino aho fa androany dia olom-baovao nateraky indray ianao. Izay aho miteny amin'ny anaran'i Jesosy dia hivavaka isika hamarana ny fotoana fa izay ny anjarako teto androany. Misaotra anao zahay Andriamanitra tsara tsara ianao Baba. Ianao ny Andriamanitra tsara tsara Jehovah Ray Jehovah Tompo tsara Jesosy mpampiatra tsara Raiko anao mandrakizay Fona aminao Baba Misaotra Tompo ô Vonoma olombelona ahy Baba Aoka ianao mivantana hiseho Solovotavanao niseho Vita ny vahoakanao Misaotra Baba Ray Vita ny anjarako Toriteny izay nataoko teto tamin'ny Fiangonana Masina androany. Hitondra fiadanana ho an'ireto vahoakanao izany teniko izany. Hitondra ho any amin'ny fiainana mandrakizay ho an'ireo any amin'ny paradisa. Enga anie ka tena mpanompon'Andriamanitra vrai marina, vrai marina tokoa, hiova hiala amin'ny fahazarana ratsy rehetra ireto mpanomponao ka ho any amin'ny fiainana mandrakizay izy fa tsy handalo amin'ny fiainana tsy hita ary tsy handalo fahafatesana. Amin'ny anaranao Jesosy anaovako izany. Fiadanana ity tokantrano ity Tompo ato ny fiadananao. Misaotra ny Andriamanitra Ray. Izany vavaka izany masina izany ho hamasiniko izao amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary Fanahy Masina. Amen. Faly ve ianao?